Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy, araka izao hitantsika amin'ny sary azo avy amin'ny zanabolana ato aoriana izao dia misy andian-drahona mivangongo ato amin'ny faritra avaratr'i Madagasikara ato ary izy io dia mitondra orana ny amin'ny faritra Sava sy Toamasina. Ny amin'ny faritra sisa kosa dia volon'andro fahavaratra hatrany no manjaka. Araka izay ary dia toy izao manaraka izao ny toetry ny andro no tombantombanana ho amin'ny rahampitso maraina e. Anjombona ary mety ho arahana herika ny any amin'ny faritra Alaotra Mangoro iny, mahazo ny faritra Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany izany. Anoram-baratra kosa ny faritanin'Antsiranana iray manontolo, Analanjirofo, tahaka izay ihany koa any amin'ny faritra Sofia sy Boeny iny ary Andrahona na Andrahona vitsy ny andro. Ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny morontsiraka atsimo atsinanana sy ny amin'ny tendrony atsimo ary hanoram-baratra avokoa ny amin'ny faritra sisa fa somary halefaka ny orana any Sava sy Analanjirofo any. Tsy dia misy fihetseham firy ny maripana no tombantombanana ho amin'ny rahampitso maraina. Ny ambany indrindra izao dia 15 degre celsius any Vakinankaratra, ny any amin'ny faritanin'Antsiranana 23 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro kosa ny maripana dia somary misy fidinany kely ny amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara iray manontolo. Ny aty amin'ny afovoan-tany 24 hatramin'ny 27 degre celsius, ho amin'ny morontsiraka atsinanana 28 hatramin'ny 30 degre celsius ary morontsiraka andrefana dia mihoatra ny 30 degre celsius avokoa, izany hoe somary midanika ny andro. Hanorana malefaka kosa ho amin'ny rahampitso ny faritr'i Bangkok sy Johannesburg, Milan, Paris sy Seychelles. Haka endrika tandrifin-drahona izany any Maurice sy La Réunion, andrahona ny andro any Nairobi ary hifandimby ny rahona sy masoandro ny faritr'i Comores. Hiposaka amin'ny 5 ora sasany mahery 2 minitra ny masoandro amin'ny rahampitso ary hilentika amin'ny 6 ora sasany mahery 3 minitra dia mametraka ny mandra-pitava vetivety ao amin'ny Météo fiteny frantsay. Tompokolahy sy tompovavy.